Araka ilay sary famantarana hitanao any an-tokantrano any dia ny météo indray no arahanao amin'izao alina izao. Toy ny mahazatra moa dia eo amin'ny sary azo amin'ny zanabola no hanombohantsika ny fandaharana. Raha ny sary no jerena dia iny fa lasa iny miatsananana iny ilay andian-drahona izay nitondra orana tamin'iny faritra atsimon'ny Nosy iny. Lasa ny cyclone indray izany no ato atsimon'i Madagasikara amin'izao fotoana izao. Vokatr'izay dia ho maina ny andro amin'iny tapany atsimon'ny Nosy sy aty afovoan-tany aty. Fa ny orana izany amin'ny ankapobeny dia aty amin'ny avaratra andrefana sy aty amin'ny atsinanan'ny Nosy aty no ahitana izany. Fa aleo ary jerentsika amin'ny antsipiriany mety ho toetr'andro rahampitso lahady. Raha ny maraina dia hisy orana tandrifin-drahona ny avaratry ny Nosy iny, izany hoe amin'ny Diana sy Sava. Torak'izany koa aty amin'ny faritr'i Vatovavy Fitovinany sy Atsinanana. Somary andrahona kosa moa izany aty amin'ny faritr'i Melaky sy Boeny ary amin'iny ilany andrefan'ny Bongolava iny. Ny faritra sisa moa dia ho maina ny andro. Raha ny tolakandro indray dia hisy orana tandrifinahona ho arakotroka hatrany amin'iny faritra avaratry ny Nosy iny, izany hoe Diana sy Sava izany. Ho tandrifin-drahona tsotra fotsiny kosa izany aty amin'ny faritra Atsinanana, Analanjirofo ary aty amin'ny Melaky sy Bongolava iny faritra sisa moa dia efa andrasan'ny rahona sy masoandro hatrany. Raha ny maripana vao vinavinina rahampitso maraina dia nahitana fidinana izany 14 iny Antsirabe iny, 16 moa teo amin'ny faritra Analamanga sy amin'iny Fianarantsoa iny. Amin'ny morontsirak'i Madagasikara dia mbola Mafana hatrany satria mbola mihoatra ny 21 degré celsius hatrany. Raha ny tolakandro indray dia eo amin'ny 26 sy 25 ny aty afovoan-tany fa ny tana fidinana kely izany maripana aty amin'ny Nosy Be aty izay tafidina 30 satria raha androany na telo andro dia eo amin'ny 32 degré celsius foana izany. Raha ny toetr'andro amin'ireto tanan-dehibe ireto indray dia toy izany toy izao izany. Any Paris sy any Johannesburg any Bangkok dia ho maina ny andro. Fa any Nairobi no ahitantsika orana manify. Milan moa dia andrahona ny andro. Raha ny toetr'andro amin'ireto nosy rahavavy ireto indray dia toy izao izany. Saika ho maina amin'ny ankapobeny fa i Maurice iny somary andrahona ny andro. La Réunion hibaliaka be mihitsy, ingahy be masoandro. Seychelles ho maina ny andro fa iny Comores no ahitantsika orana manify izany. Izay indray ny afaka atolotra amin'ity alina ity fa amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.